Fanafodika. Nosoratan'i Rasolo. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Ramose Tatanta, Fanantenana Razanakolona, Andoniaina Natsoina, Davidson Cédric miaraka amin'i Tombontsoa Mirindra ary Onjary Liva. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika. RT. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Rima ny fanantenana. Andriamatoa Rasolofonena Sedra, manaiky marina ve ianao fa hampiakatra an'i Ramatoa kely Razanabololona Miangola ho vady andefimandrinao? Eny tompoko. Ary ianao Ramatoa kely Razanabololona Miangola, ekenao ve ny fampiakarana an'Andriamatoa Rasolofonena Sedra ho ravaky ny tokantranonao? Miangola? Fa maninona ianao no tsy mamaly e? Miangola hoa! Efa eto ambonin'ny alitara anie tsika izao ry Miangola e! Miala tsiny ary Sedra a! Tsy vonona tampoka ny hiara-dalana aminao indray aho. An? Tsy tapa-kevitra ny hanambady indray aho e! Veloma Sedra. Miangola? Fa handeha ho aiza ianao ry Miangola? Miangola! Mijanona moa e! Miangola tiako anie ianao e! Miangola! Miangola hoa! Mbola ity ry Sedra! Ahoana Sao ity dia a? efa ho lasa adala letsy ialahy ity ka! Mitabataba tsy misy hatoriana tsy. Oay! Fa aiza izany? Fa lasa aiza ity Miangola teo a? Tsy misy an'izany miangola miangola an'lah zany olo ty a! Aha. Raha te hahita azy ialahy dia mankanisa any an-tranony any e! Tsy aty akaikiko aty ialahy no mirediredy. Tssy. Tena ohatran'ny nanofy an'i Miangola letsy aho teo a! Inona lesy izany? Tena marina izany e! Nanofy aho hoe natao mariazy hono izay roa. Kinanjo anefa dia nilaza tamiko izy fa tsy vonona ny hiara-dalana amiko indray hono. Dia inona aloha ity izany no atao amin'izany ry Rahaja? Inona ny hevitra fonosin'izany nofy izany? Ah, tsy te hanakivy an'lah lesy ry Setra. Raha za aloha An? dia vonoina ao anatin'lah tanteraka izany fitiavana an'i Miangola izany. Aiza? Satria fantatro fa tsy hahababo ny fon'i Miangola mihitsy ialahy na oviana na oviana e. Eny e, raha tsy hoe hisy akoho haniry nify angaha? Fa ahoana anefa no mahatonga an'lah miteny an'izany e? Alefaso lavitra letsy ny saina. Miangola anie ka zanak'Adiba e. Mpanefefe tamin'ny tanàna. Ka rarahiny inona moa ze lahy bandy mpitaingy tamboho fotsiny? Fa angaha moa amin'ny lany fitiavana mbola misy an'izany hoe mahantra sy manan-karena mpitaingi-tamboho izany e? Ny fifandraisan'ny fo no tena zava-dehibe ry ty a! Tsisy idiran'ny saranga mihitsy amin'izany. Izy izany Ravolanta dia elah Rabeniomby? Ko raha tsy adala mingolaka hanaiky an'izany. Sanatria ve dia ho marina avokoa ireny zavatra voalazan'i Hajo rehetra ireny e? Dia tena hoe tsy ho sahaza tokoa ve Miangola? Ndrisy ry fiainana. Dia noho ny fahantrako tokoa ve no hamonjako anao ry Miangola? Aa! Tsia! Tsy hanaiky an'izany aho. Tsy misy mangidy tsy andramana izany rangaha. Tiako loatra i Miangola ka tsy maintsy hiezaka aho hanao izay fomba rehetra hambaboko ny fony. Mba mampiomehy ahy koa itsy tovolahy itsy ka. Ohatran'ny hoe lasa adala faharosa. Mbetika mitsiky, mbetika malahelo. Sa ary ve misy olona iray mampiasa ny sainy any? Dia ho iza anefa? Raha izao fahitako azy izao mantsy ohatran'ny ohatran'ny hoe lehilahy manana olana ara-pitiavana izany. Ndry! Fa tsy miangola ve re tovovavy mandinika be ahy itsy e? Ie, tena izy tokoa io fa tsy mamitaka ahy mihitsy ny eritreritro. Dia inona hono ny andinihany ahy be toy izao? Andriamanitra ô! Toa mahagotra sahady anie izany vatako izany e! Iny ary ny an'lah ry sendra fa manantona. Zay vao tena loza marina. Loza. Manao ahoana ianao ry tovolahy? Sa, salama tompoko ô. Salama tsara. I Mengola aloha ny anarako e. Fa tsy izany tompoko tompoko izany. Mengola? Ary ny anao iza raha tsy madiso? I, i Sedra ry se a. Ie, i Sedra no anarako. Faly mahafantatra an'i Sedra ary e. Ary aza mangovitra sy matahotra sahala amin'io rehefa miresaka amiko nga. Sa ianao tsy lehilahy? Ah, tsy, tsy matahotra aho fa. Fa misy inona e? Jereo anie raha tsy tera-tsemboka vetivety ety ianao e! Sa marary? Tena aleo aloha mandeha fa tsy lasa ity. Sao sanatria latsaka eto izay tsy tokony hilatsaka. I Miangola moa izy teo? Ie, ve, veloma ianao ry Miangola. Janona aloha e! Mbola tsy miditra anie tsika e! Hum, tena lasa ihany izy marina. Tsy azoko mihitsy izany ratovolahy. Sedra. Toa tsy miala ato an-tsaiko foana ny anarany. Toa tadidiko eny foana ilay masony mibanjina amin'ny masoko. Ilay fiteniny somary feno tahotra kely iny. Ohatran'ny hoe mitebo amin'izany foana ny foko nanomboka tamin'ny maraina nifankahitanay voalohany iny. Lasa manam-pitiavana azy sahady aho. Na dia mbola ora vitsy monja aza ny fankalalanay. Sa ve izany tokoa ny atao hoe sendra ny tiana e? Fa inona indray hono ry Miangola izato mahavariana anao eto an-davarangana eto? Efa amin'ny 9 alina anie izao e! Ndana amin'izay ianao matory fa mbola maika maraina hianatra rahampitso. Mety tsy ho tonga ho namako angamba ry Neny ny torimaso androany ka. Dia aleoko manokana mandefa ny ambiroako eto amin'ny davarangana eto. Fa misy zavatra mampiasa saina anao nga anaka? Sa ansaran'olon-tiana? Tsy misy an'izany kosa ry Neny a! Sady za nga mbola manana olon-tiana izany aminao? Asa! Iza no mahalala izay afeninao amiko? Nareo tanora ankehitriny itony mantsy ka lazao mahay manafin-javatra izay amiko. Fa tsy izay tanora rehetra koa dia manana an'izany toetra izany daholo ka. Hitako. Sady mbola tsy miasa saina amin'izany resaka sipa izany mihitsy aho aloha izao no tena marina e. Aleoko ihany mijanona célibataire toy izao. Eh, se ry Miangola e. Célibataire hono. An ka. Ary aleo aloha handeha hatory fa tsy variana handany alina aminao eto fotsiny. Miandry ahy ao izay ny fandriana mafana. Alina indray ity ny andro Rasedra. Alina mety hanofisako an'i Miangola indray angamba ity. Sady lasa any aminy foana anie ity ny eritreritro e. Io indray le ty sy ny redirediny. Efa hoe aza mandany andro amin'izany sipa tsy zaka izany intsony hoa lahy. Harary fo amin'ny tsisy dikany eo fotsiny nareo ka. Ka tsy mety voakosoka ato anatiko anie lty ny fitiavana azy e. Vao maika aza miboboka be ato am-poko le izy. Miredareda toy ny afo tsy mety matin'ny rano lty a. Eny e, ekeko fa tena tia azy ialahy. Mahery noho ny batsiray koa ny fitiavalana azy. Saingy tsy misy vidiny aminy lesy izany fitiavalana azy izany e. Tsy olona sahala amintsika izao lesy ny sahaza an'ireny e. Fa olona sahala amin'iza hozy ialahy ka? Zany koa ve dia tsy takatry ny sain'lah? Olona mitovy saranga aminy lesy ny tiany e. Fa tsy olona mahavitafy sady mitrongy vao manao ohatrantsika izao. Tsy mino an'izany zavatra lazain'lah zany letsy ah. Zany letsy ah. Tsy misy idiran'ny fari-piainana mihitsy ny fitiavana. Ary na dia hanakivy sy hanabaty ny saiko foana aza ialahy dia tsy hanafoana ny fitiavako amin'i Mengola velively letsy izany ah. Tiako izy ary tsy maintsy hitory ny fitiavako aminy aho lty ah. Manambony moraly mihitsy anie zandry zany e. Zay mihitsy. Eny e, tsy hoe mialona an'lah akory sanatria. Fa na hivadika eo aza ny tany sy ny lanitra dia tsy hanaiky ny nofy rin'lah mihitsy Mingola, ko raha tsy narian'ny havany lesy izy ka handeha hitsapy amin'lah hazo boboko ity. Sady mbola tsy nisy koa lesy izany andriana manaiky hanambady andevo izany a! Ozy elah! Neny. Ony a! Hum? Aiza ny goûter fa andeha hianatra amin'izay aho. Fa amin'ny firy moa izao andro izao ry Miangola nefa andeha hianatra sahady ianao a? Ah, sady tsaratsara paozy anie izany zanako vavy izany e! Eh si! Neny hoa mahita lazaina foana. Hitako. Aiza koa izao izay tsaratsara paozy eo? Hita fa marina izany ko. Fa andeha hifanao fotoana amin'iza hono izato zanako vavy e? Sady maikamaika ery. Mbola vao amin'ny enina ora maraina anie izao andro izao e! Tsy handeha hifanao fotoana amin'iza n'iza izany re ary Neny a! Anjaranay anie manao famelabelaran-kevitra any am-pianarana anio e! Dia tsy maintsy manao tonga aloha any an-tsekoly aho. Sady mbola mpihaingo sy handravaka ny efitrano fianarana koa. Marina ve hono za lainga be anao izany ry Miangola? Io indray anie ilay tsy matoky ahy mihitsy. Efa hoe tsisy lainga fa tena marina hoa izany. Ary aiza amin'izay ilay goûter fa tara ka. Ity ary ny goûter anao dia endre tsara izany zanak'i Neny izany e. Misaotra betsaka Neny a! Ary aza matahotra ianao fa hendry tsara foana any am-pianarana any. Eny ho'ahy e! Matoky ny fahendrenao aho an! Zay fa lasa Neny a! Mazotoa! Bisous! Bisous! Aiza ihany ary sedra no mbola tsy tazako miditra ny vavahady mihitsy hatramin'izao. Efa antsasak'adiny angamba aho no niandry teto foana. Sanatria ary ve tsy nianatra izy androany e? Enga anie mba tsy ho tanteraka izany eritreritra ratsiko izany. Oay! Iny miditra ny vavahady iny izy kay! Ary aleo tonga dia anatonako eny. Sedra! Sedra andraso vetivety aho! Tena miangoly ity tovovavy tamin'ny manantona ahy ity. Efa midobodoboka be tsy hay raràna mihitsy anie izany foko izany e! Manao ny sedra? Naninona taraiky be vao tonga androany? Nefa izahay efa ela be mihitsy niandry anao teto. Miangola? Niandry ahy hoe e? Inona izany no antony niandrasanao ahy teto ka? Tsy misy ka! Te hahita anao fotsiny aho e! Te hahita ahy fotsiny hono. Dia midika ve izany fa manam-pitiavana ahy koa Miangola? Raha izany tokoa no marina dia asa fotsiny angamba izay hafaliako. Takariko ny lanitra fa tsy takatro. Eh! Toa variana be ianao. Vereno amin'izay fa sao dia lasa lavitra loatra. Ah! Tsy, ah, tsy lasa lavitra ka. Mahagaga mihitsy hoa ianao ity. Izany ve? Ohatran'ireny ratsy tompon'ny tenanao ireny. Raha mba fantatrao mantsy ry Miangola fa tsy tompon'ny tenako tokoa aho noho ny fitiavako anao. Jambenanao tanteraka ny masoko. Tsy te hitia tovovavy ankoatra anao intsony aho e. Efa lasanao hatramin'ny fakany ny fitiavako rehetra saingy vahotra anefa ny lelako hilaza an'izany aminao e. Eh! F'inona mihitsy no mahazo anao ity e? Toa varimbariana sy lasa saina izany foana. Marary nga ianao e? Ah, tsy, tsy marary aho ry Mengola. Eny e, marary ihany fa aretina hafa kely fotsiny anie ilay izy e. Aretina hafa kely ahoana fa tsy azoko? Zany Inona no tian'ny mpanoratra ambara? Aretina hafa kely ilay izy satria aretina tsy sitram-panafody. Raha tsy hoe izay fanafody tokana izay ihany angamba no mety hahatsabo azy. Humm! Dia inona hono izany fanafody izany ry Sedra? Azonao tenenina amiko? Mety mbola ho fantatrao ihany ilay izy ka. Fa mbola tsy androany aloha. Sady efa iny avy iny koa ny mpampianatra ka aleo amin'izay tsika hiditra sao tara eto e. Ndao. Fa maninona ary any tsy manam-pahasahiana hitory ny fitiavako an'i Mengola mihitsy e? Dia noho ny fahatahorako azy ve? Sa le hoe saranganay tsy mitovy ka? Manahy ihany aho mantsy sao dia ho diso fanantenanako, sao ho diso fiantefa ny fitiavako, satria ny hatsapy amin'ny olon-tsy tia dia ho diso fanantenana eo lahy ry setra. Inona re izany no ataoko e? Sa ve andefasako taratasy rangahy izy a? Izany mantsy hono no fomban'ireny olona taloha ireny rehefa te hamboraka fitiavana amin'ny olona mahamenatra azy. Tena hevitra mety mihitsy rangahy izany fa tsy hitako hoe inona aloha hatreto izany ny lafy ratsiny amin'ilay izy e. Aleo rangahy izay no atao a. Andeha haka penina sy taratasy vetivety aho dia hanoratra epistily ho an'i Mingola. Rahoviana ihany ary ianao ry sera vao hitory fitiavana amiko? Nefa izaho dia efa sasa miandry fatratra ny fitiavanao. Tsapako manam-pitiavana koa ianao e, na mbola tsy namboraka izany tamiko aza. Tiako loatra ianao ry Sedra ary miandry anao foana aho. Azafady hoe ry Miangola, misy zavatra ataonao angaha izao? Tsy misy atao aka, fa saika niraka anga anie. Aza izany ry anaka fa misy resaka tiako atao aminao vetivety raha ohatra ka afaka mihaino ahy ianao e. Hum, mihaino an'i Neny aho e. Tarito ary izato resakao. Izao ary ilay izy ka henoy tsara ahy e. Hum, misy tovolahy iray izay any an, zanako mpanefoefo, sady tavy ny volony e, ary mbola tsy nanambady koa. Dia inona no idirako amin'izany? Mingola, tiako raha mba io tovolahy io no lasa vinantoko e. Ahoana tsara hoe ry Neny? Raha ny safidinao izaho dia tianao hanambady an'izany olona lazainao izany aho? Izay mihitsy. Sady efa niresaka tamin'ireo ray aman-dreniny aho momba ny fiarahanareo e. Ary efa samy nanaiky izay fa ampifamofono nareo roa kely. Fa angaha moa ity fitiavana ity ry Neny teriterena ohatr'izany fotsiny a? Tsy kilalao anie izany manambady izany e! Sady mbola tsy tapa-kevitra hanambady izany aho. Sady efa manan'olon-tiako koa aho e! Tsy mila izay fitiavan'olon-kafa intsony. Ataoko adala ianao ka tezitra an! Izaho tsy mila lehilahy hafa ankoatra an'i Dera. Mazava aminao? Andry ry Neny, dia tsy mba manana safidiko mihitsy aho izany e! Izay e! Dia Neny foana no handidy ny fiainako. Ka raha mbola te ho zanako an, dia mila manaraka ny teniko. Ary averiko aminao ihany fa zanaka mpanankarena be ny eo aza izany tovolahy izany e! Ary tsy mahafaty antoka mihitsy ny manambady an'izany. Neny a! Sao dia tsy rariny izany tery vay manta sy didy kofehy lehibe ataonao amiko izany e! Mba manana ny tiako anie aho e! Na rariny na tsy rariny an! Rehefa izay dia izay, teboka! Ka ahoana akia ry Miangola? Mahafinaritra an-dry ihany ve ity toerana hitondrako an-dry ity? Humm ie, sady surprise be tamiko mihitsy ilay toerana. Izany? Sady rivotra madio sy feom-boronkely mandravaka ny lalana, oay e! Ity toerana ity no antsoina hoe zaridainan'ny mpifankatia raha mbola tsy fantatry ndry e. Zaridainan'ny mpifankatia? Ah. Nga moa tsika mifankatia? Ie. Mifankatia tsika fa ara-pinamanana fotsiny e. Tiako raha haharitra mandrakizay izao finamanantsika izao ry Mingola. Finamanana amin'ny lafiny inona aloha izany lazainao izany e? Amin'ny lafiny rehetra mihitsy akia! Sitrako raha ianao no tena namako ry Mingola. Mba hizarako izay mahazo ahy rehetra. Eny ary e! Ao fa ianao izany no miara-miako manomboka androany. Izany e! Tena marina ve aloha izany sa misangisangy amiko fotsiny ry? Tena marina izany e! Hay kosa! Sedra indray no tsy matoky ako. Matoky anao aho ka! Ary tena faly be ary aho satria nahazo namana vaovao indray izany. Mamy tokoa ny resaka ry Sedra fa saingy hariva sahady ity ny andro. Tokony handeha hody amin'izay tsika. Eh ty e! Vetivety koa rangaha izany andro izany dia hariva ka! Nefa izaho anie ry Mengola mbola te hitafatafa aminao eto foana e! Satriko foana koa ary hiresaka aminao etiko, kanefa tsy maintsy mody satria mbola tsy mahaleo tena e! Tsy maintsy mody tokoa moa izany ko! Fa alohan'ny niangantsika ry Mingola dia misy an'ity taratasy ity mba omeko anao a! An! Taratasy inona ity ry Sedra? Ity dia raiso e! Vakio rehefa tonga any an-trano ianao. Izay fa andao amin'izay ary tsika andeha e! Inona ary no tena voasoratra ato anatin'ity taratasy nomen'i Sedra ity e? Tsy fantatro fa ohatran'ny mihoatra be izany aho hamaky azy. Kanefa aleo sokafana ihany ka. Ary toa tononkalo anie izy izany e! Sady tsara rafitra no voakaly be ery ny soratra. Ary aleo amin'izay vakiana hijerena an'izay ambarany ato ho an'i Mengola. Hoy i Sedra, ilay tena tia anao. Tia ahy hono Sedra? Efa nampoiziko mihitsy. Ho valiako izao ary ve ity taratasin'i Sedra ity? Te hanaiky ny fitiavany aho. Ah! Kanefa matahotra indray aho sao bedin'i Neny. Raha handà indray anefa, ny fitiavako ary efa lasan'i Sedra tanteraka. Hay! Tsy hitako izay atao. Ny ato am-poko ary moa manao lamaky mafy hoe ekeo, ekeo. Dia inona re no ataoko e? Fahalalana mihitsy izany ny saiko. Tsy fantatro izay hofidiako, ny fikasan'i Neny sa ny fitiavan'i Sedra. Ah! Aleo mihitsy aloha matory ka, ny alina hono mitondra fisainana. Tsy andriko ery intsony izany izay andehanako any am-pianarana fa maika hahita an'i Sedra aho. Tapaka mantsy ny hevitro fa hanaiky ny fitiavana satria tiako izy, tiako ny toetrany, tiako ny aminy manontolo e! Ary manomboka androany an, dia ho tahaka ny mpifankatia rehetra ny fifandraisanay. Miangola a! Midina aty amin'izay fa vonona ny sakafo e! Ho avy ry Neny a! Ary aloha be izany sakafontsika androany izany an! Sa misy alehan'ny vao maraina angaha? Eny kia, ary tsy za irery fa miaraka amiko koa ianao an! An? Fa andeha ho aiza ry Neny? Ho any Ivato retsy an! Andeha hiantsena an'i Dera avy any ampitan-dranomasina tsika. Dera? Ie! Ilay tovolahy niresahako taminao iny e! Fa aty amintsika ve izany olona izany ny vatany e? Hum! Ny hoe tsika no andeha hiantsena azy? Ka tsy maintsy aty amintsika izy no mivantana ko. Satria ireo ray aman-dreniny miara-miasa amin'ny rainao any Toamasina. Ka tsisy olona azony ivantanana ankoatra antsika eto Antananarivo e. Hay ve? Kanefa. Kanefa ahoana indray e? Tsy tianao angaha ny hipetrahany aty e? Sarotra aloha ny handainga fa tsy mazoto amin'izany fikasanao izany aho e. Hum? Saingy ianao moa mpandidy sy mpanapaka ahy dia tsy misy azoko ataoko. Aza be sermon eo ry Mengola a! Hanaingana io sakafo io dia lasa miomana fa sao dia tara e! Dia ahoana indray izany ny fianarako? Mbola mianatra anie izahay androany e! Ah, saika adinoko marina a! Soa ianao fa niteny an'izany. Manomboka androany dia tsy ilaiko mankany an-tsekoly any intsony ianao e! Mazava? Fa nahoana kosa moa ry Neny? Izay fotsiny e! Dia sakanao tsy ho any am-pianarana intsony koa aho? Sao lahy mba mizotra mankany amin'ny tsy tokony ho izy ity fanerena ataonao amiko ity. Izay fotsiny hoa, sady efa nanambady an'i Dera anie ianao e! Ka ataoko tsy mila an'izany fianarana izany intsony. Ireo harem-be ireo ary ve atao inona fotsiny e? Andraiza mba toe-tsainao ry Neny? Sao tsy zanakao ary aho ity? Mangina fa aza be konetaka eo e! Andehana amin'izay miomana fa efa sasan'andro izay ilay vady malalanao. Tsy vanona ianao ry Neny a! Mpivaro-janaka! Mbola hanenenanao izao zavatra ataonao izao. Marenina fa aza be safara eo e! Fa handeha fotsiny ianao sa tsy handeha? Maika a! Za tsy handeha ramatoa ity a! Tsy ianao irery ihany no mideradera fatinao. Hay kosa! Aza mandeha koa ry anona fa tsy rarahako a! Ary tandremo sao mivoaboaka eo fa ataoko maivoka sy mahita faisana tatrana ato ianao. Zaza saro-tiavina tsy misy ilaivana azy. Mandroso re anaka! Aza mihafahafa fa ato ny tranontsika e! Mahafinaritra kosa ato an-tranonareo izany an! Ny fanaka rehetra moa dia kanto sy raitra avokoa. Aiza koa dia hoe mahafinaritra e. Fa mipetrapetraha aloha ianao anaka. Eh? Ah, ndeha haka zava-pisotro ho anao vetivety aho e. Mhm. Ka inona no mety aminao? Le mangatsiatsiaka sa le mafanafana? Aa, aza dia misahirana re ry maman a. Mety amiko daholo izay hoentinao eo e. Eny ary e. Azafady raha somary nampiandry kely an. Mazotoa homana ianao. Merci beaucoup maman. Ary tsy ao nga Miangola no maman rery no tazako ato e. Aa ka ao ambony rihana ao izy ka. Ay. Andraso fa andeha hiantso azy mihitsy aho io izao. Ndana re. Miangola an! Mankanesa any ambany amin'izay ianao f'efa tonga ao ny vahintsika. Eny e! Andraso fa ho avy aho. Manaona tompoko ô! Bonjour ndry! Ha! Tena zana-javatra ity marina a! Ny endrika amam-bika ananany daholo. Sambatra tokoa raha ity no lasa vadiko ka! Ah, izy no Dera e! Izy ilay tovolahy efa niresahako anao. Ary izy kosa ry Dera no Miangola zanako a! Ahay! Faly mahafantatra anao ry Miangola. Mahafatifaty be ndry. Misaotra tompoko. Ary avy nitomany nga ndry izany no ohatran'ny mamafamafa ranomaso foana e? Eh si, tsy avy nitomany izany re izy fa mety tsy nahazaka ilay tongolo nivasany angamba. Humm, za mantsy saika gaga ihany teo. Heveriko fa avy nitomany riko. Ahan ka, izay voalazan'i Neny izay no marina. Ary efa voatetika marina ve izy tao ry Miangola? Sa mbola misy ambiny tsy vita? Efa vita daholo tompoko. Vehivavy be tsara velatsihy. Tsara kosa izany an! Mazoto anie ity zanako vavy ity ry Dera e! Izany! Sady mahakarakara tokantrano. Fa naninona ary Miangola no tsy tonga nianatra androany e? Sa ve tezitra tamin'ilay taratasy nomeko azy iny? Tena ohatry ny nanenenako indray rangahy ny nanolotra an'iny taratasy iny ka. Izao izany dia mety ho rava hatramin'ny finamananay mihitsy a. Marina ihany kay ilay tenin'i Haja hoe tsy manana anjara toerana ao am-pon'ny mpanankarena izany ny mahantra. Indrisy ry fahantrako mpisompatra. Tena mampalahelo anah loatra ialahy ty ry Setra ka. Ah? Vehivavy anankiray ve lesy dia atao akahia ohatran'izao? Jerena ety ialahy e! Lasako zatina kely. Manoatra noho ireny kere any atsimo ireny. Oka kosa letsy raha hihaja. Hum? Aza esoiny lahy ohatran'izany intsony ahy. Ny mahazo ahy ary ty efa tena tsy fidiny anie ity e. Fa tsy fidiny ahoana koa e? Zany e. Sitrapony laly ty ny ity a. Mba efa nananatra an'lah ihany aho fa elah mihitsy no niniana anao be marenina e. Mahatatisa lesy ny vokany a. Eny e. Afaka manome tsiny ahy ihany lah. Za tokoa moa no adalako satria nitory fitiavana tamin'ny olona efa tsy mitovy tadin-dokanga amin'ny tenako. Zay fa nahatsapa tena ny zandriko marina. Tsara rehefa tonga saina e. Ary ataovy anatra ho an'ny sisa ny zavatra mahazo an'lah zao. Fidifidio ihany ze tovovavy hotiavana fa tsy ze mahafinaritra amin'ny maso rehetra zao dia hitsirihina fitiavana daholo. Eny letsy e. Dia mba jereo ihany koa hoe ze mitovy rasa amin'ny tena fa tsy ze zanaky ny ngetroka ary no andeha hitetatetana. Misaotra betsaka an'lah Rahiaja. Ary aza manahy ialahy fa hiezaka ny hanadino an'i Mengola amin'izay aho e. Zay mihitsy lesy e. Ary ho foanako ato anatiko ihany koa ny fisiany e. Fongorako ato am-poko hatramin'ny fakany ny fitiavako azy. Eh, serisedra e. Ary pio amin'izay hoy jiro io dia ndao hatory e. Aza lozana mamisavisa ny tsy ho azo intsony. Eny letsy zoky e. Miala tsiny aho Sedra fa tsy afaka nanaiky ny fifangatahanao indray. Tsy sitraky ny vintana angamba ny raisan'ny fontsika. Tiako ianao saingy tsy natao aho. Hiezaka hitia mangina anao ato anatiko foana na dia hoe fitia voarara aza ny antsika roa. Naninona re ianao ry Sedra no dia tara loatra ny fitiavanao ahy? Naninona? Raha mba fantatrao mantsy fa. Tena tiako anie ianao e. Saingy efa voagezan'ny tsy afa-manohitra intsony ny fitiavako. Ekeko fa tovolahy tsara bika manendrika sy manana izy azy Dera. Kanefa hafa ihany Sedra. Hafa ihany eo anilany. Sedra, marary aho. Ary ianao ihany no fanafodiko. Eh, dia lasa mpivady entana ety an-tsena tokoa moa izany ny farahalahy Rasedra. Ny fianarana nahato satria tsy araka intsony ny sarany isam-bolana. Tsy mamela mahazo marina ity fahantrana ity a. Izay tratrany rehetra tonga dia ataony mahita faisana avokoa. Mafy ny fiainana eto an-tany ka. Fisedrana ho anay mavo lamba tsy manan-katokona. Tsy maintsy hanakarama olona ihany tsika ry maman hitondra an'ireto entana be ireto a! Ohatran'ny diso mavesatra be loatra mantsy. Marina tokoa izany e! Nefa aiza izany ny hahita e? Andraso fa hiantso an'itsy bandy kely itsy vetivety ary aho e! Eny ary e! Ahoana ry zandry? Ahoana izay ramose azafady? Afaka mibata entana ve lahy? Ie, afaka ka! Asako anie izany ramose e! Ay, ndao etsy ampita etsy fa etsy le entana. Eny tompoko. Aleo angamba ry maman ity baoritra mavesabesatra ity no asaintsika ho entiny a! Ah, ity baoritra ity izany no entinao ry tovolahy a! Aiza, eny tompoko. Dia tandremo tsara fa zavatra lafo vidy sy mora vaky daholo ny ao anatin'io a! Aza matahotra ianao ry madama fa hitandrina tsara aho. Tena i madama Randrian'ny Angola ity vehivavy ity e! Oh, tena tsy diso mihitsy ny eritreritro. Fa io tovolahy io izao no tsy fantatra hoe iza. Mety anadahiny kosa angamba ka. Maman, 3 volana tokoa no sisa dia higadona ilay fotoana mamy hanatanterahana ny mariazinay sy Miangola e! Eny re anaka, 3 volana tokoa sisa e! Tsapako sambatra ery Miangola hanambady anao ry Dera. Za koa tena mahatsiaro tena ho sambatra hanambady azy. Ho tanteraka ihany ity ny nofinofiko. Fa ohatran'ny efa tsy ho andriko ery moa izany fotoana hanaovana ny mariazinay izany e! Efa te hianka fitia anilan-janako ve hono sady natiko e? Efa maika sy dodona ery an! Eny ry maman, efa te hiadana eo anilany ary efa maika ny hitantana azy eo ambony alitara. Izany an! Ie. Fanina be aho izany. Jambena mitady tsy hahita lalana intsony izany masoko izany marina. Torovana tanteraka ny vatana. Reraka aho. Tsy manana hery intsony. Oay ety e! Fa maninona no nazera lany entanay e? Eny tokoa. Tena azafady ramose. Sao vaky tsy misy azo raisina daholo. Tsy manaiky an'izao kosa ary tovolahy a! Madama. Ary tsy maintsy soloinao ny vidin'ireo entan'ireo. Za mihitsy. Raha tsy izany dia hanatsoko polisy ianao a! Aza atao an'izany re ry madama aza. Tena mifona re tompoko ô! Tsy hisy an'izany ity e! Tsy mifananiako anie iny ramose. Ka tsy hisy mifonafona izany mihitsy ity e! Soloy fotsiny ny zavatra dia milamina tsika. Marina raha hisy hanoloana an'iny. Sao dia heverin'ny lafo ariary 100 sy 200 ary ny vidin'ireo? Mifona re e! Mifona tompoko ô! Za anie ka tsy manam-bola ramose e! Tsy raharahiko an'izany ity e! Mifona ramose a! Eo fa lelafiko ny faladianareo e! Na dia handohalika sy hifona mandra-paharivony andro aza ianao ry tovolahy dia tsy hamela anao hiala maina izany izay a! Mifona madama. Fantatro fa tsy ho voalohanao vola izany mihitsy ny vidin'ireo entana ireo na dia amidinao hatramin'ny tanindrazanao aza. Ka noho izany dia tsy maintsy migadra ianao e! Na tianao na halanao, mazava? Zay mihitsy. Henon'ny Oka kosa re tompoko ô! Henon'ny lahy tsara angamba izay tenin'ny rafozako izay a! Tsy maintsy migadra ialahy androany. Ataovy rangahy izay ifanarahana. Mazava amin'lah! Fa dia hadalana inona indray moa ry Sedra no vitan'lah tany an-tsena tany dia miafara amin'ny fidirana am-ponja tahaka an'izao? Izao ity ny hetraketraky ny mpanam-bola Rahaja, mahantra ny tena dia izay tian'ny olona anaovana azy dia ataony daholo. Tena manala baraka anah mihitsy ialahy ity ka! Dia ahoana izany no fomba hanafahana an'lah ato izao? Tsika anefa ity tena tsy manam-bola mihitsy a! Mifona amin'lah Rahaja. Mba mialà letsy ny heloko a. Hum. Fa maninona ialahy no mifona e? Dia inona no antony mampitomany an'lah tahaka an'izao? Sa tratra nangalatra? Aa ka. Na. Fa naninona e? Na tahaka ny inona ara fa hantrako dia sanatriaviko iny pety mandifitr'olona ity izany hangalatra izany fa. Fa inona? Noho ny fitiavako an'i Mengola. Mengola? Eny hoa, noho ny fitiavako an'i Mengola ihany izao antony nahatonga ahy hiditra am-ponja izao. Tena mifona amin'ny laly ity a. Mamelà ahy letsy e. Hay moa dia mbola resaka Mengola ihany. Fa azon-doza inona mihitsy ity ialahy ry Setra? Mifona ity a. Niezaka ihany aho nanadino azy saingy tsy mety voagoma tato am-poko intsony ity ny fitiavana azy a. Efa havatsa ato anatiko mandrakizay angamba ny fitiavako an'i Mengola e. Hmm. Tsy azoko kosehana intsony. Mampidi-kizo anah mihitsy ialahy ity ka. Mba marina e. Raha tsy zandriko ialahy dia efa tsy niasa saina ny amin'lah intsony aho. Izao lesy Rahaja. An? Raha sitrak'ialahy dia aza iasana an-tsaina intsony lesy ny amiko a. Maninona? Izay e. Avelao ity izaho ato a. Sady mety ato koa ngamba ny sahaza ny fitiavako diso fitontona. Ilao lesy aho irery ato a. Mangina tsy misy mpanelingelina koa ato amin'izay. Miadana koa aho satria lavitra an'i Mengola. Aza mirediredy retsy ry Sedra. Zany letsy e. Ataoko ahoana ny hamela an'lah irery ato? Zandriko anie lah e. Ray kibo nifonosana tamiko. Eny e. Ao fa vonona ny hifanampy amin'lah aho. Raha ohatra hoe miangolona ny tena maha diavolana ny folahy dia tsy maninona fa. Indrisy e! Tara loatra ny fanampian'lah ahy. Efa manambady ry miangola izany e! Ary afaka telo volana hono dia ho atao ny raharahan-dry zareo. Marary mafy setra. Aretim-po no mikiky ao anatiny hozy ny mpitsabo. Ary tsy misy fanafody mahasitrana azy afa-tsy Mengola irery ihany. Mampahonena ahy indray ilay zandrikeliko marina ka. Malazo ny aretina izy noho ny fitiavana diso fiantefa. I Haja. I Haja. An, ahoana ity? Efa namangy ahy teo ve ity Mengola? Tena te hahita azy mihitsy aho lesy izany e. Aza mbola miresaka be aloha lahy fa matoria e. Mety mbola ho avy eo ihany izy avy eo e. Antsoy lesy izy a. Antsoy izy fa mila azy aho ry Haja. I Haja. Ahoana lesy a? Mba asaivo maka aty moa letsy Mengola. Izy irery ihany anie ity no fanalahidin'izao aretiko izao e. Ao fa hiezaka ny hitady an'azy aho. Jereko mihitsy izay toerana misy azy. Mampanantena an'lah fa tsy maintsy hitako izy e. Misaotra betsaka an'lah letsy ry zoky a. Tsy misy tokony hisaora lany amin'izany e. Ary matoria amin'izay elah aloha fa tokony mbola tsy hiresaka betsaka hono elah hozy ny dokotera. Marary letsy aho. Ok'izay hoa. Mila fanafody ry tia. Aiza ny fanafodiko e? Aiza Miangola? Raha mbola tian'lah ho velona lesy ity zandrin'lah ity dia tadiavo faran'izay haingana letsy io fanafodiko io a. Ok'izay ry setra. Ok'izay lesy fa manjary malahelo aho. Mihaja. Tsy maintsy sitrana ialahy e. Na dia Andaniako ny fananantsika rehetra izy. Misaotra an'lah. Ohatry lesy e. Manantena an'lah. Eny lesy a. Vonona tsara ve ianao ry Miangola amin'io mariazinao amin'ny herin'ny sabotsy io a? Ohatran'ny sorototra mihitsy mantsy ianao raha izao fijeriko anao izao a! Izany no tianao ho fantatra? Hum. Tsy vonona amin'izany mariazy mariazinareo izany aho. An? Inona ity loza lazainao anaka? Ny fanasana ary efa tapitra voasara daholo ka tsy vonona tsy vonona ahoana indray? Ka izany no marina ry Neny a! Andray! Tsy te hanambady olona tsy tiako aho. Aza mba saro-tiavina toy ny landimovaka toy io ry Miangola a! Matoa aho mampanambady anao an'i Dera dia tsy tiako hijaly ianao. Mbola tsy nanolo-bato mafana anao izany aho anaka. Ary mahasoa anao matoa ataoko e! Tsy tianao hijaly aho dia terenao hanambady ny olona tsy tiako? Raha tena tia ahy ianao ry Neny a, dia avelao aho mba hanana ny safidiko. Tsy miova amin'ny hevitro intsony aho ry Miangola a! Tsy maintsy manambady an'i Dera ianao. Sady aiza intsony moa ianao nahita mpanefoefo sy tsara bika manendrika toa an'i Dera e? Olona ohatrin'ireny no tena afaka vady. Tia tena loatra ianao ry Neny a! Matin-karena, sady mpanao didin'ny be sandry. Tsy mba manana fo mangoraka fa fo vato. Miala tsiny aho raha hiteny aminao hoe mpivaro-janaka ianao. Tontosaina amin'ny herin'ny sabotsy izao ny raharahan'i Miangola sy ny vadiny. Ho resahako amin'ny sehatra ary ve izany e? Aleo ihany amin'izao ka. Sao dia hitombo eo indray ny aretina. Nefa raha tsy holazaina aminy indray dia tsy hitsahatra ny hanontany ahy foana izy. Ihaja. Ah, ahoana ity? Nanofy an'i Miangola indray anie ity za e. Nanofy aho hoe natao mariazy hono ity izy. Mbola tsy nandalo nitsidika foana ve ity izy? Zay ary le fanahiako. Dia inona re ny havaliko azy e? Zay, zay vao mitamberina ato an-tsaiko ny zavatra rehetra. Ah, ahoana ry? Amin'ity volana ity tokoa kay moa no ho tanterahana ny fanamasinin'ny fanambadian'i Miangola. Han? Tena, tena very ary ity Rahaja. Ah, ah. Tsy misy dikany intsony izany ny fiainako ity a. Tsy misy dikany intsony ny iainako eto amin'ity tany ity. Mahafaitra sahala amin'ny vahona ny fiainam-pitiavako. Resy aho e, aleoko ity maty a. Mifakaly izy ny tena fa lehilahy ry sedra. Ary aza mamoa fo tahaka an'izao. Aleo ilay tsy maty a. Vao indray mandeha ve lesy ny mata vary dia andevo-tsotro be a. Ka tsy zakako intsony olo ity a. Tsy tantin'ny saiko ny mieritreritra hoe hoe hanambady Miangola. Eny e. Tsapako tokoa ny donam-pitiavana mianjady amin'lah. Nefa aza mora mitanondrika tahaka an'izao e. Sady elah koa anie mbola tsy salama rahateo e. Ngamba letsy tsy ho salama mandrakizay intsony aho. Tsy ho hisy fanafody intsony ny ratram-po izay manindrona ato anatiko raha tsy miangola ny tonga eto e. Efa sasa-miandry ahy ihany izay ny vary tsy mifody. Aza miteniteny foana letsy ry sedra. Zany ity a. Ahoana elah no tsy ho sitrana? Zay e. Ka aiza ary izany ny fanafodiko e? Aiza izay fanafodiko? Omeo ahy ny fanafodiko raha tian'lah mbola ho sitrana aho. Andriamanitra ô! Raha tena mpamaly vavaka marina ianao dia avereno eto amiko eto Miangola. Ary nankaiza ary izay zanako izay ry Dera? Efa ho roa herinandro izay no tsy notatatra intsony a! Nefa anie efa amin'ny sabotsy ny hanaovana mariazinareo e! Tena tsy azoko veroka mihitsy izay toerana nalehany e! Tena kivy tanteraka aho io. Ireo manam-pahefana koa mbola tsy nandrenesam-baovao foana hatramin'izao. Loza inona re ity ry lanitra ô? Eh! Dia inona no tokony hataontsika ry Dera? Toa laozanao mitanondrika fotsiny eo e! Tsy haiko intsony ry maman. Ny lohako ary izany efa mila hipoaka mihitsy mieritreritra an'izao zava-mitranga izao. Ny mariazy tsy ho vita, miangolana an-javona. Ah, izay vao tena hoe afa-baraka e. Ka inona ary no azontsika atao eo e? Toy ny rafotsy be very laona isika izao ka miandry izay higadonany. Mba lasa aiza ary izay olon-tiako izay ry maman e? Maman a! Hum? Aiza no mety ahitantsika azy e? Aiza ary no ahitako an'izany e? Za angaha mpaminany aminao? Fa. Fa. Fa? Hum, mety ho hisy hadisoako ihany koa nefa ny fototr'izao nanjavonan'i Miangola izao e. Fa mety ho hisy fahadisoana ahoana koa fa tsy azoko e? Miady nga nareo sy Miangola? Eny re ry Dera a! Mazàna nifamaly foana izahay mianaka tato ho ato izay. Noho ny. Noho ny inona ry maman? Noho ny fanereko azy hanambady anao. Ahoana tsara hoe ry maman? Izany e! Noterenao fotsiny izany Miangola ny hitia hafa tsy sitrapony akory? Efa manan'olon-tiana hono izy e! Ary mino aho fa lasa nankany amin'io tovolahy io izy. Aa! Tsy manaiky an'izany kosa ry maman a! Tsy maintsy manambady ahy Miangola na tiany na tsy tiany. Izany mihitsy hoa. Ary androany dia androany ihany dia hiaraka hitady azy tsika. Matoky aho fa tsy lavitra eto ny fonenan'izany sipany izany an. Ity sisa ny diabeniko farany e. Kaly tokana hamafako ny anaran'i Miangola sy ny misy ny rehetra. Soratra farany alohan'ny hamaranako ny diako eto an-tany. Tsy mendrika intsony ny miaina eto ambonin'ity tany feno hetraketraka mahatsiravina ity e. Aleo mianoka fiainam-baovao any ankoatra any toy izay hisedra fahoriana tsy manam-pahataperana ety. Any amin'ny miara-sambatra amin'i Dada sy Neny. Aiza moa ilay paozy mbola avy novidiako teo iny? Ndraso e! Ity paoziko ity. Ary aleo amin'izay arotsaka ato anatin'ity rano anaty vera ity dia sotroina avy eo. Ody ny ato! Ary iza koa ary izany olona mandondona any ivelany izany e? Sa ve hoe i Haja no niverina sahady? Ody e! Toa feo am-behivavy anie izy izany e! Dia hoy izy anefa. Sa kosa i. Aa ka! Aleo rangaha ho ao a! Efa natomboko ity dia tsy maintsy faranako amin'izay. Aty amin'ny ve ianao ry Sedra? Miangola ihany ity e! Aha! Miangola hono? Tena feo amin'ny marina aloha izany e! Aleo rangaha sokafana haingana fa mangirifiry ny antsika eo ihany le malalako a! Miangola. Sedra! Ny fanafodiko! Tena manomboka ho lany aika ry Dera an! Tsy hitako intsony izay atao. Marina e! Mihafotsy andro aman'alina ny voloko. Aiza koa e? Aiza ve rangahy ka izay olona anontaniantsika rehetra dia milaza fa tsy mahafantatra an'i Miangola daholo. Eh, raha fantatro mialoha aloha fa ohatran'izao ity tantara ity dia tsy nidina taty mihitsy aho e. Izao ny tenako avy ity no lasa votso-droa. Ny fianarana tsy tontosa hatramin'ny farany, ny vady tsy azo. Ianao daholo ny fototr'izao olana izao ry maman. Ahoana? Ianao hoa. Aoka kosa tsy hifanome tsiny kely tsika ry Dera a! Sitrapo ny nandehananao taty fa tsy noterena akory. Sady misy olona koa any ivelany any izany fa andeha jereo vetivety aloha e! Ka raha tsy mpiasa kelinao ako. Za tsy mahavita e! Mipetraha eo koa izany e! Oay! Miangola! Ny zanako! Fa taiza ianao anaka? Ary iza koa ity tovolahy miaraka aminao ity e? Miangola tokoa ity manoloana anao ity ry Neny a! Ary io tovolahy io kosa no olon-tiako. Ilay tovolahy nigadranareo sy Dera. Asa raha tadidinao? Sahabo ho 3 volana teo angamba izay. Andray! Dia olona tsy misy fotony sahala amin'izao ve ny olona mba tianao ry Miangola? Tsy vitan'izany fa mbola gadra lava koa. Tony ve tsy ilay taranaka andevo kely ireny raha dinihana amin'izao paoziny izao? Izay filazanao azy tsy maninona e! Izy no tena andrin'ny foko fa tsy deraderanao iny. Ary tsy hijanona ela akory izay fa. Tonga hangataka tsodrano aminao reny niteraka fotsiny. Sanatria! Raha izany no nantenaina dia mibozaka i Seny e! Ka raha tsy olona adala ako. Tsy misy tsodrano ho an'ny olona totoim-bintana aty. Fa inona mampitabataba anareo ato ry maman? Ohatra e! Toa miangola. Tonga soa ny malalako. Ao koa fantatrao tsara Andriamatoa fa tsy mahalala anao izany aho an! Efa io miaraka amiko io no olon-tiako ary izy no tiako hiaraka amiko fa tsy ianao. Dia bandy ohatran'izao ve ny atakalonao ahy e? Mpibata entana anie ny asan'io e! Olona tsy misy hapoaka sady efa resin'ny fiainana. Sao dia mba diso safidy ary ianao ity ry manjakeliko a! N'inon'inona asany tsy mampiova ny fitiavako azy izany e! Izy no fanafodin'ny foko. Mazava aminao? Fanafody ah, fanafody. Zavatra tokana ihany ny zavatra lazaiko aminao ry Mengola a. Na izaho sy Dera na io quatre mikelinao io. Tsy hanaraka ny sitraponao kosa aho amin'ity indray mitoraka ity ry Neny a. Afo Mengola taloha fa tsy azonao atao amin'izay tianao hanaovana azy. Ay! Ary atomero tsara ao anatin'ny sainareo mianaka fa tsy hiaraka amin'olona tsy tiako izany intsony aho. Na hisy varatra hipoaka aza eto. Dia handeha tokoa ve izany ianao ry Dera e? Ee. Avelanao irery eto izany za? K'inona intsony moa ny antony mbola hijanonako ato ozy ianao ka? Sa misy vehivavy ho vadiako aty? Na Katia rehefa nanenenako tongotra aman-tanana. Aza ilaozanao aho re ry Dera. Lelafiko re ny faladianao e. Mijanona re anako. Ah, ary maman a, avelao aho handeha. Mitahiry fahatsiarovana ratsy ho ahy ny fijanonako ato. Na izany aza e, raha tena tia an'i Mengola ianao dia mba tsinjovy ihany ity reninao e. Mijanona moa re Dera. Ka aiza ary Mengola ho tiaviko e? Aiza izy? Tsy afaka hihemotra intsony koa aho fa miala tsiny aminao e! Ny tapakila rehefa voatapaka. Aleo amin'izay aloha handeha fa veloma ianao ry madame Rondro a! Tsia! Aza mandeha izany hoa ianao. Tsy mety e! Fantako daholo ny fomba rehetra hifanambadianao sy Mengola. Aza ilaozanao aho Dera. Tara loatra e! Mengola izany efa any an-kibon'ny omby. Efa eo an-tratran'ilay foza lahy iny izy izay mianoka fahasambarana. Aa, ary aza fikirina be ohatran'izao ny tongotro fa maika e! Tsy avotsotro izany ity e! Miala hoa ianao! Tsy efa hoe tsy misy mandeha izany eo! Tena tsy maintsy hampiasa hery ihany raha izao no mitohy a! Efa hoe mesora hoa! Oay marina! Tena sarotra ity! Diso mafy loatra koa ny nanakifihako azy teo. Dia inona izany no atao? Ah, tsy maintsy hiantso dokotera indray izany ko. Allô? Ary aiza izany? Aiza izany e? Aza dia miteny betsaka aloha ry Neny a! Mbola ato amin'ny hopitaly anie ianao e! Mi. Miangola. Ny, ny zanako. Mifona aminao anaka. Tsy mitazona alahelo aminao aho ry Neny a! Ary aza mitomany toy fa efa eto anie aho e! Ma. Mafy. Mafy loatra anie ny. Ny zioga nampitondraiko anao e. Ary. Ary aiza ilay tovolahy miaraka aminao anaka? I Sedra ve? Ie, i Sedra ny anarany. Te hifona sy hiala tsiny amina anaka. Aiza izy? Ao ivelany ao izy ry Neny a! Izy no nanampy hankarakara anao tato. I Tery efa lasa nody any an-dafy. Ampandrosoy aty izy anaka. Mila miresaka aminy aho. Andraso vetivety ary e! Aa efa ny fo no mararintsika. Efa nanao ahoana ny fahasalamanao izay ry Mama Miangola? Efa tsy dia maninona intsony ka. Ah. Fa izao anaka. Ahoana izay tompoko? Mifona aminao aho tamin'izay rehetra tsy nety nataoko anao e. Ie. Indrindra moa fa tamin'ireny teny sy voahevitra sy fanaratsiana mihoa-pampandreny. Ee, tsy misy tokony hifonanao izany tompoko ô. Ary ataovy toy ny hoe tsy nisy an'ireny zava-nitranga ireny akory ary teo amintsika taloha. Tsy mitana alahelo aminao izany aho e. Satria ny famelan-keloka anie ry maman'i Miangola no valifaty tsara indrindra e. Tsara fanahy loatra ianao anaka. Manana fo volamena sy toetra idealy, Miangola ô. Mihaino anao ary Neny malalako. Avia aty ho fihiniko ianareo roa kely. Nareo ny fanafodiko nanala tamin'ny toetra ratsiko sy ny fitiavan-karenako. Ka setrin'izany dia mitsodrano anareo aho e. Miteraha fitolahy fitovavy ary marena tokantrano e. Tena vokatry ny fonao ve izany ry Neny? Eny ry Miangola. Oe! Faly be aho! Arahabaina lesy ry zandry a! Dia mahareta tokantrano e! Eny letsy e! Misaotra an'lah! Manaraha koa letsy ny dianay a! Tanteraka ihany lesy ity ny nofinofin'lah a! Tena maika aho zay e! Respect lesy e! Aza mampimely ity Rahiaja a! Ary ahoana marina moa ity ny momba an'lah sy Kalony iny a? Ohatran'ny tsy mazavazava a! Hay marina moa mbola tsy nolazaiko tamin'lah ny vaovao? Eny letsy e! Mifankatia lesy zay sy Kalona. Efa haiko. Ary manam-pikasana ny hampiakatra vady anazy mihitsy aho. Zany ve lty? Milay kosa lty zany a! Izy zany raha vola hanitra de elah raha be ny omby ô! Hay tokoa moa. Ary aok'izay amin'izay aloha ny sangisangintsika mitsama fa iny tam iny izy mianaka e! Eny tokoa. Velon-kirana ery anie nareo mirahalahy izany e! Aiza koa e! Zarazarao mahay raha mitafy e! Tsy izany re ry izy mianaka fa hanambady tsy ho ela hono ity rahalahiko ity e! Izany an! Ah, ary fotoana vitsy sisa no isaina dia ho atao raharaha mangy lery. Aza manao izay hamenatra anah rangaha! Tsy niteny an'izany kosa toa a! Vaovao tsara kosa izany ry Haja a! Sa ahoana ry Neny? Hita hoa anaka. Izany. Sady izay eto vonona ny hanotrona. Izany a! Tratran'lah indray ary sendra tamin'iny indray mitoraka iny e! Izay lehilahy izay. Tsara be le dada. Hafa ihany ity vadinao ity ry Mengola. Malala ô! Ahoana akia rahavako? Ao mba rotsirotsio kely anjara fa za andeha hisasa any amin'ny douche vetivety. Koa ny chérie a! Eny akia ry Malala. Taty ary izy raisiko e. Avia letsy ry anjara kely hono aty amin'i dada a. Ndry. Ary mahafatifaty kely anie ialahy izany e. Ary aza mitomany tsoa moa e. Inona izy ravorombazaha, hoento manaraka anao any an-tsaha, hoento misidina ambony, rehefa mangina avereno. Ouh. Ary mahay mitaiza anie izany vadiko izany e. Sedra anie ity e. Jereo f'efa miesona sahady le dalako. Sedra. Mihaino anao ary tiako indrindra. Ianao no fanafodiko. Mingolo ô, ianao koa no fanafodiko. Ary anjara indray an, izy no fanafodintsika. Fanafodiko. Nosoratan'i Rasolo. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Ramose Tatanta, Fanantenana Razanakolona, Andoniaina Natsona, Davidson Cédric miaraka amin'ny Tombontsoa Mirindra ary Onjary Liva. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika. RT. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Rima ny fanantenana.